Point des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa manul chawanao. Bledi les croissances, renoun zazakil matil sein. Bledi les croissances manul chawanao. Fali mifanatsitava aminareo ny tokantrano indray izay telo miravavy ato anatin'ny Femina magazine. Manasanareo anaraka an'izany hatramin'ny farany araka ny mahazatra dia lohahevitra telo no voabasana eto. Tsy ho lava resaka angambany fa aleo tonga dia hiditra amin'ny bien-être et vous iresantsika momba ny sakafo ny zazakely eo amin'ny heritaona ka hatramin'ny fahatelo taona. Ohatra mahazatra antsika ny tokantrano any rehefa mivoaka daholo ny fony zanakitsika dia omentsika sakafo izay fihinantsika olodehibe ny ray latabatra amintsika ny zanakitsika feno heritaona. Ny tsy mampety an'izay nefa dia ny hoe tsy mbola tokony hitovy amin'ny sakafontsika olodehibe ny sakafony zazakely eo amin'ny heritaona ka hatramin'ny fahatelo taonany eo. Ny antony dia satria mbola be da be ny zavatra ilainy ny otrikaina ilainy a mba avoavo kokoa misimisy kokoa no zavatra ilaintsika olodehibe miaraka amin'ny sakafo amintsika izy eo ambony latabatra nefa tokony mbola sakafo mitokana na andrahoana manokana ny an'ny zazakely. Ny tsara izany dia ny hoe fantarina ankoatran'ireo zavatra efa nampidirintsika ny voankazo sy ny legioma sy ny karazana hena ohatra mitondra hery fanorenana ho an'ny zanakitsika dia afaka mampiditra zavatra hafa vaovao koa tsika manomboka eo amin'ny faheritaonany. Tsy voatery potehana intsony satria efa misy fasana kely izy ihany dia manomboka mianatra mitsako ny zanakitsika fa atao malemy tsara fotsiny a ny sakafo izay omentsika anazy. Ao anatin'izany ohatra ny fampidirana ny trondro matavy poisson gras izay moa ny fiantsoana anazy. Anisan'izany ny sardine, ny maquereau a, ny thon a sy ny espadon izay eritreretintsika hoe hazan-dranomasina nefa dia efa azo omena ny zazakely satria mitondra ny atao hoe oméga 3. Izy io dia karazana menaka izay ilain'ny atidoha indrindra amin'ny fivoaran'ny atidoha sy ny système nerveux moa izany. Ny ankoatran'izay moa dia ny hoe mitondra otrikaina maro dia maro koa izy ireo ohatra amin'izany ny vitamina A ilaina amin'ny maso a, ny vitamina D ilaina amin'ny taolana, ny zinc izay ilaina amin'ny hery fiarovana efa nresahantsika teto a, ny vy mazava ho azy izay ilain'ny zazakely be da be indrindra. Tsy isan'andro kosa nefa ny anomezantsika anazy fa mba atao izany azy anomezana trondro ny zanakitsika indroa isan-kerinandro farafahakeliny. Ny zavatra tseritreretintsika ray aman-dreny koa dia ny mampiditra zavatra hafa izay fampiasantsika andavanandro ohatra ny tongolo gasy, ohatra ny tongolo gros oignon filazantsika anazy sy ny echalote le tongolo kely ireny. Ny antony dia tsotra be ny oignon sy ny echalote dia mitondra vitamina C ary ny tongolo lay dia manampy be da be amin'ny fiarovana ny zazakely amin'ny aretina, manana propriété anti-infectieuse izany. Afaka ampidirintsika ihany koa ao anatiny atao hoe produit céréalier ny avoanina izay zavatra tsy mahazatra antsika malagasy nefa tsara ho fantatrantsika fa dia mitondra vitamina B ilaina ihany koa amin'ny système nerveux izany ary mitondra calcium sy ny magnésium. Calcium ho an'ny taolana sy ny nify, magnésium mba mampilamindamina sy mampitombo ihany koa ny hery fiarovan'ny zanakitsika. Dia ny zavatra tsy eritreretina mihitsy dia ny atao hoe herbe aromatique. Ny herbe aromatique ny kotomila, ny persil, ny basilika sy ny origan izay misy atao amintsika avokoa ireo izay manome hanitra ny sakafo nefa koa mitondra hery zavatra be da be izay tsy eritreretintsika. Ohatra ny persil mitondra vitamina A, mitondra calcium sy ny potassium ary mitondra vy ihany koa ho antsika izay tsy ampiampy otrany hoe somary tsy ampirahantsika olodehibe ohatra vehivavy indrindra dia afaka manao ranona persil.
Sasana tsara dia atao anaty rano efa voapangotraka sy mangatsiaka dia mixena dia sotroina nasiantsika vitamina otrona citron kely voasary makirana dia betabe ny vitamina C entiny amin'izay ny kotomila dia manampy betabe amin'ny fandevonan-kanina ary ny basilika moa izany misy huile essentielle ao anatiny dia manana effet apaisant izay angamba ny azoko ilazana anazy mampitony izany dia ny origo indray manaitaitra ny zazakely izany hoe raha ohatra ka ampiasa ianao dia tsaratsara kokoa ny basilika ataonao amin'ny hariva dia ny origan amin'ny sakafo atoandro dia ny fara moa ny ovy izay efa nampidirintsika averinety fotsiny hoe mitondra siramamy glucide lent tafiditra ao anatin'izany ohatra mitovy amin'ny vary izy mitovy amin'ny paty dia tsara koa ny ampidirana azy satria mitondra vitamina B izy mitondra potasium dia misy vitamina C sy fibra ihany koa tsy atao be da be fotsiny satria rehefa tena be da be izy dia mety sahirana kely indray zazakely rehefa hivoaka izay ohatra ny afaka ataontsika rehefa feno heritaona ny zanakitsika ny tsara ho mariana fotsiny dia ny hoe tsy adino manome ronono ny zazakely maraina atoandro amin'ny tsindrin-tsakafo ariva ary amin'ny ariva satria dia ny ronono atrany no sakafo fototsakafo ilainy ny zanakitsika mba hitombony tsara rehefa manomboka eo amin'ny fahadimy ambifolo ny volana indray dia akoatran'ireo efa nampidirintsika hatramin'izay dia tsara ny mafantatra fa hoe tokony hihinana legioma ny zanakitsika ny legioma izay mitondra fibre izay manampy amin'ny transit intestinal mba tsy hitohana ny zanakitsika izany fa indridrindrindra ihany koa ma mitondra nyireny atao hoe karazana vitamina sy fibra ireny raha ohatra ka masaka izy dia 60 grammes par jour eo raha ohatra kosa ka hoe crudité izay efa afaka homentsika ny zanakitsika izany legioma manta dia 50 grammes isan'andro ny tsara izany dia ny hoe mba homenao cru izy maraina manta dia amin'ny hariva ataonao lasopy izay hitiavanao anazy na ataonao alavapeura mba hitazona ny otrikaina rehetrarehetra izay entiny ao ny zavatra tsy fanome antsika ny zanakitsika angamba dia ny concombre eritreretintsika hoe mavesatra izany concombre izany nefa sady maivana izy amin'ny resaka kaloria no mitondra ihany koa ny potasium sy acide folika ny acide folika izay miaraka amin'ny vitamina B9 ho amin'ny système nerveux ihany koa mitondra ihany koa izy na dia maintso ary beta vitamine beta carotène izany hoe précurseur na vitamina A mahatsara ny maso mahatsara ny hoditra ihany koa ny salady io letu verte io izay tsy azotsika tsena hoe zazakely ve dia efa homenan'izany nefa dia mitondra vitamina AC izy mitovy amin'ny concombre ihany koa mitondra acide folika ary mitondra potasium dia ny voamaina ny voamaina izay ataontsika masaka tsara malemy tsara dia mitondra hery satria glucide lent ny hoentiny mitondra vy be da be mahasolo hena na ny akoho na ny atody na ny trondro raha ohatra ka malaina ianao hanome an'izany ny zanakitsika mitondra zanika amin'ny hery fiarovana vitamina B izay tsy resahana ntsony karazana sira sel minéraux ary ny selenium ireo izany dia afaka afangarontsika fa ny abetsany no lanjalanjaina mba hoanin'ny ankizy heritaona hatramin'ny fahatelo taona betsakitsika ny mieritreritra hoe ahoana moa izany ny fomba ikarakarana an'izany aza dia mivaky lobe loatra raha ohatra ka fa ataovy misy karazany fotsiny isaky ny sakafo ny zaza azadino han-trany ny ronono lait de croissance raha ohatra ka hoe andehantsika mandeha piknika na mba mandeha weekend kely ohatra izao amin'iny weekend ny paka iny somary lavalava manahirana ihany ny tondra robô sakafo legioma be dabe dia aza misahirana eny amin'ny grande surface na eny amin'izay mpivarotra mahazatra anao misy ny plat du chef izay efa nyresahantsika teto ferenako kely fotsiny hoe menu sakafo anankiray équilibré izany hoe ao daholo ny zavatra ilain'ny zaza chefo mpahandro sakafo efa mahainy ataony no nanao ny recette tsy misy sira na siramamy nampiana ao anatiny tsy misy conservateur nandrahoana amin'ny vapeur ny sakafo mba hitazona ny otrikaina rehetrarehetra ao anatiny sy ny tsiro rehetrarehetra ao anatiny ary ny fomba ny conservation izany dia hermétique tsara izy mba hialana amin'ny contamination afaka andrahoatsy fanaina izy ao anatin'ny micro-onde ny chartre blédina charte
Pledinamo, teny hoe fantatra avokoa avy aiza ny avin'ny zavatra rehetrarehetra natao tao anatiny. Dia misy tsiro anankitelo izy any amin'ny grande surface, anjarantsika no misafidy raha ohatra ka sahirana isika. Dokotera, asaka mba anontany kely aho hoe impiry isan'andro moa ny ankizy herintaona ka hatramin'ny telo taona ny tokony hisakafo? Inefatra isan'andro ny sakafo maraina, ny sakafo atoandro, ny gote izay nyresahantsika teto, dia ny sakafo hariva, dia tokony misy ronono foana ireo isaky ny manome antsika. Mazava tompoko. Misaotra ny docteur Lolontsika nitondra an'izay fanazavan'izay izay tena mazava fohy nefa mafonja. Andondrantsika hiaraka amin'ny tahina lohahevitra hafa mihitsy. Dès que ma peau tiraille, pour la soulager, j'ai un secret. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Instantanément, les tiraillements et l'inconfort disparaissent. Intensément nourri, satiné et parfumé d'une saveur gourmande, ma peau rayonne. Nouveau lait Mixa Nutrition, le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Azale ou nakel ? Yeah ! Arvav ! Bravo ! Arezandre nundi ! Athénas ujita olia ! Tsirnoun foutsignan bledile, famisut kenere chelenzaz, anisanzan combifer, izafitambaran fer assassid gra, manapem fivouaranyad dou, bledile croissance, renoun zazakil matil sain. Resaka sakafo ny ankizy kely tsika niaraka tamin'ny docteur Lola, izao andraisika dia iresaka mahakasika ny tsy fahampisakafo mahazo ny ankizy. Araka ny salanisa reto dia ankizy iray amin'ny efatra amin'ny ankizy latsaky ny dimy taona ny tsy ampisakafo maneran-tany eto Madagasikara dia 7 isanjato ny zaza ny tsy ampisakafo. Nefany anisany tena mahasarotiny antsika vehivavy ny sakafo ny ankizy. Dia izay nahatonga antsika iresaka anio mahakasika na tetika asa anankiray, tetika asa pikaroha na projet de recherche atao hoe Afribiota. Ny institut partenaire no mitarika azy dia andaondraiky arahany tena mahaliana dia mahaliana ity tetika asa iray ity. Tetika asa Afribiota ity izany dia tetika asa iray ianarana momba ny resaka enteropatia environnementale pédiatrique. Le enteropatia environnementale pédiatrique io anisan'ny antony iray mahatonga zaza ho tratran'ny tsy fanjaretsakafo mitarazoka na le ataontsika hoe malnutrition chronique. Misy antony roa manko mahatonga ny zaza tratran'ny tsy fanjaretsakafo mitarazoka, ny iray tsy fampitsakafo, dia ny anankiray io enteropatia environnementale pédiatrique io. Tena mahatonga an'io izany indrindra indrindra ty amin'ny tany mahantra le tsy fahalavorarin'ny resaka fahadiovana, dia tsy projet ty anatina firenena anankiroa Madagasikara dia République Centrafricaine. Efa nanomboka tamina étude de faisabilité izay, efa nanomboka izy io hatramin'ny volana novembre 2015 teo. Dia misy an'le tetikasa izay ataontsika hoe tena le tena izy izany anomboka any amin'ny tapatapaka ny volana septambra any ary farana any amin'ny 2018. Androany amin'izay dia iovany fomba fiainanao, manomboka miampizao ny fivelomanao itombo. Misy voly efatra le izy, dia misy an'le diagnostika epidemiologia. Izay partie diagnostika epidemiologia izay izany tena tanjona izany dia ny ahafahana manamboatra test diagnostika izay adapté ho an'ny pays en développement, izany hoe afaka ampiasain'ny olona rehetra na amin'ny fotoana ahoana na amin'ny fotoana ahoana. Misy volet anankiray momba ny resaka socio-anthropologie. Dia io resaka anthropologie io izany miezaka mamantatra hoe inona ny pratika culturel mahatonga an'ilay enteropatia environnementale. Dia misy volet anankiray momba ny développement psychomoteur ny zaza, satria araka ny fikaroana natao tany aloha ny
entéropathie environnementale, la malnutrition chronique, il y a des misfaits qui sont en train de se croissance, il y a des risques de développement psychique. Il y a des composantes en crème, il y a des risques de développement psychique. Il y a des risques de analyse, il y a des risques de voler faillite. Tuiriku bambari, ubinu puterina, tutu muanzu pata, tundu sinia. Ni tueran fivavia, ti amli vole efatra. Misi ni fivav da wol zani. Ni amni fanatateran li tetkiasa, te manana lanzan ben fivavi, uadra nreni. Satin nreni, ya nisan ni aktrisi anakrai zani, manana place B amin'ny resaka fitaizana ny zaza, sakafon'ny zaza, fikarakarana ny zaza. Dia misy ihany koa ao anatiny satria misy resaka formation ao anatiny io dia maro ihany koa ny vehivavy izay andray anjara amin'ny resaka formation. Zavatra tiako tsindrina zany dia le mahamaro lafy an'le projet satria misy approche maro be tsy resaka epidemiologie na microbiologie ihany fa misy an'le resaka développement psychomoteur dia misy koa an'le approche anthropologique. Faharoa manarakaraka an'izay le mahazava-dehibe an'le resaka diagnostika satria io zany ny tena tsy ampy aty amin'ny tany andalam-pandrosoana. Roanana recherche dia tsy azo tsintsiny avina ary antenaina fa nampy atsika ny vokatry ny fikaroana ho azo ao anatin'ny tetikasa. Ny tiako mariana kely fotsiny doneny tsy fampitsakafo dia tsy resaka hoe kalitao fotsiny na ny abetsahan'ny sakafo satria tsika malagasy rehefa hoe ny avokisana no mibahana amin'ny toerana amin'ny fotompisainantsika nefa tokony kalitao no mibahana dia ny tsy fampitsakafo izany dia fitambaran'ireo sady tsy ampy ny hery entin'ilay sakafo entina no tsy ampy ny otrikaina entin'ilay izy. Ny zavatra irina fotsiny dia ny hoe ny fampiofanana nyireny centre de santé de base nani ni sehatry ny fahasalamana ary koa ny fampianarana nyireny indrindrindrindra ny fampizarana izay na moa izy ity ny tetikasa na ny vokatra azo amin'izay tetikasa izay satria tsara-patsahivana ihany fa raha mbola eto amintsika aloha dia ny reny no mikarakara ny sakafo ny zanany ny reny no mieritreritra hoe nandray no meko ny zanany raha ohatra ka tsy maka torohevitra any amin'ny dokotera izy ohatra dia tsara ny ampiofanana azy ireny sy ny tompona andraikitra amin'ny fahasalamana angamba mikarakara ny ankizy. Ie, tsara be izay tsindrina ataony docter Lolo izay antenaina tokoa fa ho lehibe ao anatin'ny tetikasa Afribio tany fizarana fanapariana andro toro ho azon'ny olona rehetra indrindra nyireny dia avelantsika eo indray aloha ny mahakasika ny ady amin'ny tsy fahampisakafo mahazonjaza hiaraka amin'ny kolombia antsika. Andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ny valomaro tsalaza teo a nisy arak'izany ny atsikarakolotsaina izay mifanetana amin'izany izay niarana tamin'ny Vots congregation zareo moa izany nanana etaeta tamin'izany hoe anamarika izay valomarotsa ho an'ny vehivavy izay dia totosa somatsara ny hetsika taranja maromaro no hita tao anatin'ny hetsika ary ny lohahevitra amin'izany dia hoe ny rivanara tsy ho lava resaka be afa andao ny fanadiadiana no anambara amintsika misimisy kokoa ny tianambara. Ny rivanara moa izany a avy amina teny anakoroana kambana ny rivana sy ar izany hoe ny rivana dans l'ar ilay fihetsepo
zavatra mahafinaritra be tsapanao rehefa misy zavatra ataonao anatin'ny ary dia ohatra hoe rehefa maka sary rehefa mihira dia misy an'izay fahafahaponga ezabe izay dia izay ny ao anatin'ny kisarisary teny hoe ny iry fanary latsakara ny karakaranay an'ity etsika andro an'ity dia tamin'ny voalohany a imiangalo no nanana an'la eritreritra dia nizara taminay izy hoe tianao an'izao za fa ahoana mazoto ve nareo anampy anahy ndao hikarakara an'izao dia nazoto izay dia ny fampiantso hoe ndao fa etsika samy vehivavy ilay izy fa fampiantso namana efa nisy niaraka ny asa ohatra izany dia fanantona dia fampiresaka teny dia hoe ay ndao ary fetina ohatran'izao hoe disiplina tsy mahazatra antsika hoe miaraka isan'andro izay no ampiarahana dia nandeha tena ny fotoana ny fanatsarana angambany hoe niova tao anatin'ilay izy fa izay a izay valo ambin'ny folo mirahavavy foana teny niaraka nandrafitra n'la performance rehetrarehetra hita nandeha teo andriambavilany trandriatakadany trandriambavilany izay samyizay teo ihany ny fanampy satria miaraka manao repétition dia hita hoe hay ataovy ohatran'izao firandrianyity le sarandriamin'ity ataovy accentue kokoa ny ohatran'izao izay nanaovanay anazy zany hoe tena fifanampiana ilay izy a ary netinay tao anatin'ny fihinamanana fa tsy resaka hoe zavatra asa na ohatran'ny zany andraisanay an'ilay izy efa hoe mpinamana miaraka anao zavatra dia ampitiavana daholo anaovana ny zavatra rehetrarehetra mafana ny foko mafana ry foko mafana me mafana me maika ny ahitanao maika hitanao mafana eko mafana ny aiko mafana may mafana maiky maika ny ahitanao ny zavatra tena hoe nafinaritra sady hideraina ny mpandray anjara rehetrarehetra dia ny firaisakina izay zany ny tena atao hoe mocle anay firaisakina dia fahaizana miaino ary fahaizana amin'ny teny hoe rehefa tsy mety dia tsy mety rehefa mety dia mety dia jerena hoe ahoana ny afahana manao ilay izy izay zany nyasanay hoe ny olona rehetrarehetra samy mandalo ana minimum ana performance dia izay nanome an'iny adindray sasany iny hitanay hoe antonony tsara ilay izy mihoatran'izay mety namono aminaina be latsaka izay mety tsy ampy le izy zany tsy hoe za mirapy dia nirapiko rery dia za rehetra ny hitondra ilay izy eo fa fifanakalozana foana amin'ireny rehetrarehetra natao ireny a fifanakalozana isaky ny performance anankiray hoe izy avy mandrafitra amin'ny la performance anankiray a dia inona avy ny afaka hoentiny tsirairay a inona ny atsarana inona no ovaina inona ny anampiana sanalana dia zavatra ny ombonana ilay izy fa tsy zatra mandeha silany izany dia firaisakina ny fehany izay zavatra izay ireny no azo lazaina hoe efa nynamana hatramin'izay sy niara-ny asa hatramin'izay dia ohatra ny hoe nandeha ho azy hoe fampiantso dia hoe ndao hiaraka anao zavatra miaraka fa nyezahnay koa hoe disiplina ray a représentena olona anankiray dia mba varie ilay zavatra hita ao anatin'ny leseo fehany tokony dia hoe mahafinaritra be satria misy zavatra ho ahy manokana izao a misy zavatra efa hoe voafaritra izany hoe ao anatin'ny tontolon'ny hipopa sy ny rapy dia iny ny fatohako misy mpanakanto hafa tsy any amin'ny resaka sary a tsy voafehako mihitsy zavakanto be dehibe izany samy fehezy ilay mpandray anjara rehetrarehetra dia ho lasa ohatrany hoe manankarena fahalalana indray ary izay avy eo satria mifampizara be mihitsy izay hoe disiplina samihafa mihitsiny dia miezaka mi'tady izay mamatry iraisana hoe ahoana ny afahana maneho an'ilay izy atsehatra miaraka zavatra tsy voatery hoe mpiaraka foana ny disy mozika zao hoe fa mazatra maheno an'izany fa hoe raha grafiti sy irahira mandrotsorotsy a mety mbola tsy misy an'izany dia fananiana mihitsy ilay izy hoe atambatra izay le arena teo ilay fifanakalozana izay na tsara ilay izy dia ilay izy la kilalao teny hoe nirvana dans l'art nirvana ilay karazana fihetse-po
mahafinaritra be fa ny anay hoentinay any amin'ny resaka aza famoronana le izy rehefa mamorona rehefa mizara talenta dia rehefa raisin'ny publika tsara koa ohatra ny androany zao faly be mihitsy n'izay vorain'la publika le izy a dia iny misy zavatra fihetsepo tianay be zany dia tratra le izy satria tonga soma tsara ny olona anasainy. Nahafinaritra ny etsika naneo ny fomba fijery ny vehivavy sehatra ao anatin'ny kolontsaina maro malohany ohatra ireny ozy izay atao anatin'ny femina magazina milafiny zavatra hafa miendrika fampitana hafatra antenaina fa dia ho tafita ny hafatra engany eka tafita taminareo koa ny hafatra fa taminay aloha izy zay tafita. Ye, nahafinaritra mihitsy satria dia araka ilay teny tany am-piandohana hoe voasolo tena tao a karazana taranja artistika maromaro isan-karazany a nahafinaritra ny maso nijery anazy a zava-baovao tsy dia fahita firy a tsy lava be tsy nampamona aminaina tafita ny hafatra fa dia misaotra n'ireo artista rehetra niara-ny asa nanome an'iny vokatra iny a ny firaisankina an'zareo a maromarony toy ireny. Dès que ma peau tiraille, pour la soulager, j'ai un secret. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Instantanément, les tiraillements et l'inconfort disparaissent. Intensément nourri, satiné et parfumé d'une saveur gourmande, ma peau rayonne. Nouveau lait Mixa Nutrition, le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Bravo! Aleza ny rononondry? Ary tena azondry daholy a! Tsy ronono fotsiny ihany ny bledile fa misy otrikaina rehetra ilain'ny zaza anisan'izany combifer izay fitambaran'ny fer sy acide gras manampy amin'ny fivoaran'ny adidoa bledile croissance ronono zaza kely matsilo saina. Sanam-pandaharana farany sady reto ny rahantsika eto amin'ny femina magazina dia ny astusa izany ny torohevitra omeko anareo androany a dia ny fomba fanafotsiana ny lamba indrindrindrindra moa rehefa le lobaka fotsy mahafinaritra anao zay rehefa miantitra izy dia somary mimavo tsy atao anaty odravela fa vao maika mimavo izy rehefa avy eo a tsotra be efa nyresakatsika ny karbonetra ny zavatra afaka ataonao a dia manisy karbonetra inefatra ka hatramin'ny indimy sotro kely anaty rano ohatrany hoe ray litatra dia ampidirinao anatin'iny la lamba na izay akanjonao fotsy tianao fotsy a dia ampangotrahanao dia mifotsy izy rehefa avy eo azonao atao ihany koa ny manisy ranom-boasarimakirana ao anatin'ny rano izay anadiovanao a ny lamba fotsy a anananao dia hitanao fa mangirana kokoa ny lamba fotsinao a rehefa avy eo anankiray koa ny vinaigitra fotsy raha ohatra ka tsy matahotra ny fofony a sy fantatra ao fa mety azaka n'iny vinaigitra iny satria asitra ny vinaigitra. Ie, misaotra ny docteur Lolo ntsika tamin'izay torohevitra izay dia mila andramantsika any an-trano fa mety foana moa izany izay torohevitra nandramana teto fa efa nisy nahita tsi netinareo mba teneno anay izay alefa mailaka izay reto no ela fa dia amin'ny herinandro toy izao a zavatra afandray ny fiarahantsika dia misaotra ny vanialatana reny izay ny karakara ny taovolo sy ny tarea misaotra anareo tany an-tokantrano a misaotra ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny TV Plus Madagasikara izay ary fa dia veloma tompoko. Le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa, nanoulcha wano teo. Blédile croissance, renoun zazakil matil say. Blédile croissance, nanoulcha wano teo.